Nanana fitarainana zany aho teto amin'ny olana ara-bola. Nahafapo anahy fitarainana nivaly avy hatrany. Da ny volako nomaniko moa zany da voaraiko soamatsara tamin'ny fandraisam-bola farany. Ny andraikitry ny CPS zany tompoko dia mitsinjo an'io mpiara-belona miaraka aminay ireo. Dia rehefa mitaraigna aminay izy ireo zany dia raisinay an-kafaliana ao amin'ny tokantrano. Ny tombotsoantsika mahazo mifidy tsika, ny tombotsoantsika azo mifidy koa tsika. Vatsinankohona ety haharezako fa misy raha soa mahazo copie iaby ny ajà. Tiako hanao copie ny anako satria lafa mandeha an-dakilasy fa tsy misy gedrigedry mahazo azy koa. Lafa mianatsy hanao CEP fa tsy raha fa tsy sahira aho fa manao copie. Be dia be ny zanakay tena namatsy copie ato amin'ny commune rurale Analamisampy. Ohatran'izay koa ny karapanondrom-pirenena. Noho ny fanentanana regniko tamin'ny vasin'ankohonana zany dia nanapa-kevitra aho hagnano karapanondro. Dia hitako fa mety aminay le izy sady mahasoa anay amin'izegny zaho mba olom-pirenena managna zo eo anivon'ny fiarahamonina. Manan-danja zao zaho eo amin'ny fiarahamonina e, tsy voahilikilika.